Meteza ho mpamindra fo. Raha toa nge ny hafa tia tena avokoa, manararaotra anao manao fanambakana, meteza ianao hangina dia atrakao ny loha, dia tolory azy irony famelana. Raha toa tafita ianao ka manana ny ampy, dia maro ny mpialona manao andolom-po. Aza kivy ianao, tohizo ny manampy, fa ireo mpanenjika matetika ao ivoho. Raha toa ianao ka miezaka hanao ny fahamarinana, kanefa dia matetika toa voaendrikendrika, andeha tohizo hatrany irony fitsimbinana, azo ovaina mihitsy ilay toetranao izay mendrika. Fa izany rehetra izany tsarovinao tsara tsy noho ny eto an-tany fa noho ny amin'ny lanitra. Ny Tompo irery ihany, Izy no malala, f'izany rehetra izany dia anao sy Andriamanitra.